eo amin'izay ady atao amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay dia mitohy hatrany ny ady atao amin'izay tsy fandriam-pahalemana izay any amin'iny faritra sofia iny amin'ny fikaroana ireo dahalo raindany sy fanaovana sava ao ireo kijana fanafenana ombialatra nisy ny fidinana ifotony no tanterahany lehiben'ny faritra sofia tao Anjiamangirana distrika ny Antsoi ary nitafahan'ny vantana ihany koa tamin'ireo mponina sy ny sojabe tany an-toerana. Afaliana tanteraka no nandraisan'ireo fokon'olona ao Anjiamangirana distrika ny Antsoi ny jeneraly Nelson René de Rolland governora ny faritry Sofia. Nivoaka ny faritry Sofia izay nanambara fa manao ny asa ny lehiben'ny faritry Sofia hita ny ezaka izay miseho ao anatin'ireo distrika fito mandrafitra ny faritra. Matoko ireo mponina fa andro fahalemana ny faritra tahaka ny faritra tany atsimo izay nampalaza ny jeneraly tamin'izany raha nambaran'ireo sojabe izay nanome tso-drano ity lehiben'ny faritra ity. Nambarany jeneraly Nelson fa tsy mijanona ny hetsika sava ao kijana maloto ato amin'ny faritra Sofia raha tsy efa tapitra voasava sy ringana ary fongatra tanteraka ireo kijana fanefenan'ireo dahalo ombialatra fa indrindra ato anatin'ny distrika ny Antsoi izay misy ny kijana ny Derson. Tsy mijanona ihany koa ny fikaroana ny sy fisamborana ary famongorana ireo olon-dratsy ireo dahalo raindany sy tambazotra indrindra fa ny an'ny Derson sy ny forongany. Tsy avela anjakazaka ato amin'ny faritra Sofia ireo dahalo fa ho fongarina tsy ananana indra fo ary andraisana fepetra ihany koa ireo mpiasam-panjakana izay zatra lalandririnina miray tsikombakomba ao amin'ireo dahalo ireo raha ny nambarany jeneraly Nelson René de Rolland hatrany.